Ny zava-nisy teny Antehiroka teny no anoizintsika ny fampahalalam-baovao fanohanana ireo tantsaha ao anatin'ny kaominina Antehiroka dia nitondra fanohanana ho azy ireo ny orinasa Guanomad niaraka tamin'ny Lions Club Ambohibao Laka ny hampitombo ny vokatr'ireo tantsaha reto no natao vina teto. Nisedra olana tanteraka ireo tantsaha nandritra ny fitoam-pambolena farany eny, vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny tsy fampiniorana ka naharitra ny rano. Niteraka voka-dratsy ho an'ny fambolena sy nampiena ny vokatra izany fa indrindra ny vary vakiambiaty ho an'ireo tantsaha tetsy amin'ny kaominina Ambohibao Antehiroka. Tamin'ny vakiambiaty dia misy olana tamin'ny rano dia tamin'ny voalavitry ny foty izany olana be taminay ny vakiambiaty fa varelotsy mety tsara ka varelotsy mety tsara. Ho fanampiana ireo tantsaha hanana vokatra tsara dia nanolotra zezika biolojika 5 taona ho an'ireo tantsaha eny amin'ity kaominina Antehiroka ity ny orinasa Guanomad niaraka tamin'ny Lions Club Ambohibao Laka androany. Tanjona ny ahafahan'ny tantsaha mamokatra tsara mba ahafahana manasonitra ny vita malagasy hoy ny filoha jeneraly ny Guanomad. Et à Nice, mais la rapport mais la fait de cause de faire la pile ça et dit dans les commissaires de déjà ça de musique oui il se fait dans la cour tout ça petit bien nous ça est que le autre nous la cascade il y a la femme là une femme boulée derrière alors ça il m'a tout donné tout ma moitié à se sortir on a de donation douane et communauté là tout va se comme on a capté les bétalana vous t'amener l'argent ça c'est tout cas dans la toilette comme il faut la salade et misy resaka zany mpanangataka zareo manintsy fa tsara kosa ny resaka Guanomad misetra resaka fambolena vita amin'ny toerana ity tsy be dia be ihany tantsaha efa toerana ity tsy salasala moa izay namalany lotsy. Ny empolisy anjaton'ny mponina ao amin'ny kaominina Antehiroka dia mpamboly avokoa raha ny fanazavana nentin'ny ben'ny tanàna ka zava-dehibe ny fiara-miasa amin'ny orinasa Guanomad toy izao ahafahana mampitombo ny seha-piveloman'ireo mponina. Fanohanana jeneraly Guanomad manampy tantsaha satria trafantsara ny fahantrany malagasy amin'ny tontolo izao ka vonona izy nanome zezika fambolena fampandrosoana amokatra bebe poatrany ny antony izao ary talohan'izao zavatra efa ny zavatra natao teto ny fitokanana ny fanasan-damba ny fitavanana ny Lions Ambohibao izay nisan'ny koa izy nandeha tolo-tanana anatanterahana izay mba nanaroaka mba hoe amezezika ary fahatantsara zany hoe fahantrano malagasy zay anasontrotra indrindra ny tantsaha zay zany naton'izao zavatra lehibe. Ny volovary, ny legioma ary ny anana no tena hifitoran'ireo mpamboly ao amin'ny kaominina Antehiroka. Nanamafy moa ny filoha jeneraly ny orinasa Guanomad fa manana velarana tany hatrany amin'ny 30 tapitrisa hektara Madagasikara izay tokony amokatra mba tsy anafarana vokatra azo ambolena eto amintsika tahaka ny vary any ivelany.